Misaotranao mbola misafidy hatrany ny maridrefy ny radio vaovao maso anatin'ny maro faly hatrany ny tenako miaraka aminao ao anatin'ity fandaharana kristianina mifampandroso ity tamin'ny heriny dia ny fampizara mahakasika ny fandrosoana amin'ny fitoriana ny filazantsara no nentiny mpanompon'Andriamanitra tamintsika amin'ity anio ity indray dia hiditra kokoa any amin'ilay hoe inona izany no ilay ataontsika hoe domberina ilay zavatra atao ho an'ny olona mba ahafahany mandroso ara-pivelomana amin'ny lafiny samihafa ihany koa. Tsy iza akory fa pasteur Armiadana Balsam mitondra fitandremana ao amin'ny MTM Andramasina Philadelphia no mbola ivahiny amintsika indray ao anatin'izao fandarana izao ka dia manasanao am-pitiavana sy am-pifaliana hatrany izahay. Zay no ela fa dia ny tonga tsy miaraba hoy na mampisitra araky ny hitako eto dia tena feno aravona sy fifaliana ihany koa izany mpanompon'Andriamanitra izany mbola hiaraka amintsika. Miaraba pasteur. Dia miaraba anao namana Edouard, miaraba antsika rehetra ihany koa any tokantrano izay efa liana dia liana tokoa hoe inona izany ny fampandrosoana resahan'ny pasteur izany satria mino fa tsy vitsy amintsika no nareny zavatra andresana tamin'ny heriny. Naka ohatra tamin'izy io hoe momba ny sosiety ohatra reny fa be da be ny zavatra azo raisiny. Ny amin'ny teny ity zany dia sationany amin'ny zavatra izay ahafahantsika mampandroso tena aloha pasteur voalohany ny pasteur namana mampandroso ny mpino mampandroso ny manodidina antsika ary mampandroso ny firenentsika mihitsy. Eo indrindratsika pasteur manana ilay antsoina hoe tetikasa mamafy voasary ianareo inona aloha izay tetikasa izay? Eny tompoko, ny atao hoe tetikasa mamafy voasary zany satria ny tena zany mitondra fiangonana MTM Andramasina Philadelphia. Amin'ny MTM moa zany mety maro ny manontany hoe inona ilay atao MTM. Ilay MTM zany dia hoe mission évangélique teratany eto Madagasikara. Zany hoe miainga avy eto Madagasikara no mandeha mission sady manao évangélisation. Ny fitsipika izay iainanay ny ao anivon'ny MTM dia ny pasteur aloha zany dia afaka miasa raha toa ka tsy famono amin'ny asa fanompony. Ny asa azony ataony zany dia aka ohatra amin'izany zao be da be ny pasteur aminay no gendarme, misy mission aminay no manana vétérinaire, manana maromaro zany manana asa akoatrany amin'ny maha-pasteur azy. Dia ny tena koa ihany koa dia zay teo anivon'ny scoutisme teto Madagasikara, teo anivon'ny tily eto Madagasikara, teo anatin'ny sapanamena izay miaina ny atao hoe tetikasa. Zay zany fanabeazana ao anatin'ny sapanamena, miaina anatin'ny tetikasa ny scoutisme. Dia rehefa nitondra fiangonana ny tena dia hoe ahoana ny ahafahana mampiasa sy ampiasana an'ireny zavatra nofanina sy ny ainana be da be ireo anivon'ny fikarakarana ny ondron'Andriamanitra dia nanao ilay tetikasa mamafy voasary izahay. Le tetikasa mamafy voasary dia le maha voalohany zany hoe ohatrany hoe ma mère, ma maison, ohatrany hoe anay, fierté d'appartenance. Faly zany zahay fa manana le izy dia zarainay nefa nafaly izahay. Zay le maha voalohany. Fa le mafy MTM Andramasina Philadelphia, zay le mafy. Dia le voasary zany ara-baky teny raha miresaka momba voasary manokantsika dia misy hery hoentin'ny voasary. Aka ohatra hoe vitamine C. Zany hoe mitondra hery zany amina asa zany le izy mamafy voasary. Amin'ny fotoana mamety tena ambory voasary tokoa izahay satria efa anatina fandaharam-potoananay izahany zany zavatra zany. Fa ilay voasary tiana resahana eto dia fanafoezan-teny vokatra azo avy amin'ny sarin-dokotra. Zay le mamafy voasary. MTM Andramasina Philadelphia vokatra azo avy amin'ny sarin-dokotra. Zay le mamafy voasary. Dia tetikasa io dia tetikasa fanofanana ny mpino tsirairay avy izay resy lahatra eo anivon'ny fiangonana isa-tokantrano amokatra vokatra. Zay le voasary vokatra azo avy amin'ny sarin-dokotra. Zay zany io tetikasa io. Dia eo indrindratsika nahatonga anareo indreo moa zany fa pasteur manokana mampitarika anao resy lahatra ka nanangana izay resaka tetikasa izay. Zay indrindra mantsy satria
rehefa antanina le mpino hoe ndo fa maninonareo tsy tonga mivavaka, fa maninonareo tsy tonga manatrika le fiofanana, fa maninonareo tsy tonga manatrika fampianarana, fa maninonareo tsy tonga amin'ny toerana tahaka izao de zao ny valany mazana de tsy manam-boly zahay, tsy manam-potoana zahay, iza ny karakara ny biby fiomponay, iza no hitady vola ho anay eo. Ny fiangonana tsy mbo manome zany raha tsy efa marary na misy fahoriana, fa anomezana foana izy ka tsy diko zay tsy manam-boly zahay. De hoe andao ary tsika anomana an'ity zavatra ity entina tamberim-bidy, entina anampiana mihitsy anretim-pino reto izay milaza fa tsy manana, amin'izay aoriana an'ity tetikasa ity sy izay tetikasa mety mbola andeha de tsy afaka ilaza tsony hoe tsy manam-boly zay na tsy manam-potoana zay na tsy manana andry zay na tsy manam-pahalalana zay, fa efa nomena azy daholo ny zavatra rehetra, anjarany sisa ny mampiasa sy mampiatra ary mizara. De zay no anton'ity zavatra ity, satria amin'ny pasteur sy amin'ny association culturelle ny fiangonana. Zany hoe amin'ny teny tsotra de hoe amin'ny fiangonana kristianina azy de zao de tsy maintsy maka ny tenin'Andriamanitra ho taridalana. Afahana miasa ao anatina tetikasa anankiray, indrindra eo anivon'ny fiangonana. De reto tenin'Andriamanitra anankiroa reto no ny angianay. Voalohany any amin'ny testameta taloha, de ny faharoa any amin'ny testameta vaovao. Le tany amin'ny testameta taloha de tany amin'ilay mbola tsy nisy ny fahalavona, zany hoe mbola tsy nanao zavatra tsy nety Adama sy Eva, ilay olona voalohany, fa mbola talohany iny tamin'ny vao namoronan'Andriamanitra azy. Ary ilay ten'Andriamanitra faharoa ary amin'ny testameta vaovao kosa de any amin'ilay fiaviany Jesosy Kristy. Le any ilay voalohany resako ilay ary amin'ny Genesis toko voalohany de ny andiny ny fahaenina amby roapolo, de zao no vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Andriamanitra nanao hoe andeha isika amorona olona tahaka ny endritsika araka ny tarehintsika, ary aoka izy anjaka amin'ny hazan-drano ao amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra ary ny biby rehetra izay mandady na mikisaka amin'ny tany. Zay ny ten'Andriamanitra voalohany. Amen. Zay ny ten'Andriamanitra voalohany. Eo zany Andriamanitra de manome toromarika tsara ny olona voalohany tao anatin'ny mbola tovy endrika aminazy de hoe manjaka ny biby rehetra, na anaty rano na ety ambony tany na eny amin'ny habakabaka. Raisinay zany io taridalana raha iny. Fa ny taridalana faharoa de ao amin'ny Mateo toko 5:20 de ny andiny faraiky amby 30 hatrany amin'ny faefatra amby 70. Fa singanina amin'izay fotsiny le hoe ny andiny fa 4:30 sy ny 5:30. Mateo toko fa 4:20 de ny andiny fa 4:30 ka hatramin'ny 5:30. Zay mivaky toy izao amin'ny Tompo manao hoe ary amin'izany ny mpanjaka de ilaza amin'izay eo amin'ny akavanany hoe avia ianareo izay notahiny raiko, mandova ny fanjakana izay voavoatra ao aminareo hatrizay nanorenana izao tontolo izao. De eto le izy de hoy izany izy, fanaona aho de nomenareo hanina, nangetaeta aho de nampisotronareo, ny vahiny aho dia nampiantranonareo. Hatreo ihany. Amen. Zao io ten'Andriamanitra io rehefa tonga zany fiaviany Jesosy Kristy de atsony daholo reo rehetra zay milaza fa nanaradia azy, rehefa mibebaka marina. De eo amin'izay akisany atao kavanana reo zay tena nanompo azy, de ataony atao kavy reo zay tsy niraraha azy mihitsy angamba raha tsy diso ahako. Zay zany zavatra voalaza eo ilay mpanompo ratsy fanahy io. De ilay mpanompo tsara fanahy zany de zao ny resahany, tamin'izanoana ozy izy dia nomenareo sakafo de rehefa jerentsika ny teniny ao amin'ny filazantsara ao de hoe zay zavatra ataonareo amin'ireny madinika indrindra reny, le mpanompo tsara fanahy io, no ataonareo amiko. Zany hoe rehefa manao zavatra ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra zany ny fiangonana, de manao zavatra ho an'i Jesosy. De eto zany zao de namaliana izy de hoe raha ohatra ka lay mamafy voasary zany no nalaina le tetikasa, ko satria le ten'Andriamanitra voalohany de hoe manjaka. De eto indray de hoe nona mangetaeta. Fa le nona fotsiny zao ny raisiko de hoe inona ary zany no anjara ndraikitry ny fiangonana manoloana zany anohanana zany. De teo ny avin'ilay mamafy voasary mba ahafahan'ilay fiangonana vary izy efa mamboly, tena fa fiainany zany. Fa matetika ny olana de ny laokany, ahoana ny mba azahoany reto laoka mba mahazo protéine. Manana fahaseranana izy amin'ny resaka atody. Raha manana koa gasy izy mikarakara manana atody zao de tsy mahafoy fa hoe aleoko akotrika. De andao rangaha hofanina izy
iopy ganagana 5 farafakeliny sy dokotra laharay na ny mifanohatra amin'izay hoe gana dokotra vavy 5 sy gana laharay opiny ao atokantranony de ny sakafo amahanany an'ireo zay pody sakafo rehetra tsy ilaina ao an-trano zany hoe miala am'lay fandaninimpona sy fanaririmpona ihany koa zany fiangonana de mirosa makany am'lay famezan-danja na valorizena lay pody sakafo avadika ao atody zay le fanjakana ry am'lay genesis ary manjaka de am'izay le ato am'lay Matthieu 5:20 mamaly hoe nonao de nomenareo ino de le valiny hoe nonao de nomenareo sakafo dina le sakafo ao atody ao zany zay tsara zany de am'izay zany lay ten'Andriamanitra tsy ery ambony pilipitra fotsiny na mandeha fotsiny am'izao fa tena atraika le ten'Andriamanitra zay zany zao sationany lay mamaha voasary ny ezanay no natao ohatra fotsiny ihany io fa ianao koa afaka mamorona zay azonao ampiasaina eo misy anao io indrindra makasika an'ity resaka fiompiana ganagana na dokotra ampivajiana ho lasa sarin-dokotra inona daholo zany ny zavatra efa nataonareo nampiarina de nahitana vokatra tao anatin'izay ny zavatra efa nataonay zany satria ny lay mamaha voasary misy fizarana efatra lehibe ny fizarana voalohany de hoe ny famokarana atody fotsiny ny fizarana faharoa de hoe ny famokarana zanany na hoe manakotrika amin'ny alalana couveuse zany na amin'ny alalana akoho zany na amin'ny alalan'izay vorona na akoho amam-borona afaka mikotrika fa ny fahatelo de ny fanalebiazana zany hoe le zanaka sarin-dokotra io zany de alebiazana hatrany amin'ny 5 volana na 9 bolana de ny faefatra farany lay dingan'lay mamaha voasary dia ny fanatavezana satria raha hoe mamaha voasary no resahana zany de ny fiafaran'le izy de fahazahoana hatrany amin'ilay hoe aty matavy na hoe foie gras io de tena tiany avy any ivelany izy io de isika eto koa efa manomboka any amin'ny faritry be enjiny efa manomboka mamokatra n'izy io de tena manjifana izy io zay ao anatin'ny vidiny zay tena somary lafo vidin'izy io ary tena be mpitia mantsy izy io tafiditra anatin'ilay hoe sakafo qualité luxe zany izy io zay ny fiafarany voalohany mamokatra atody faharoa mamokatra zanany amin'ny fanakotrehana fahatelo manalehibe ary faefatra aty matavy eo amin'le famokarana atody iza ny mety azahoana kokoa hoe le ganagana ny vavy sy de lay dokotra ny lahy sa lay dokotra ny vavy de ny ganagana ny lahy samy manana ny tombony izy ireo fa ny tombony lay ganagana ny vavy de zao ny fandehany raha ganagana zanatany izy zany dia raha tomombana tsara ny fahasalamany ny sakafony ny rano androny dia manatody izy eo amin'ny enina na 7 volana eo miankina ny famotiany ara-pananahany dia araka mampitomomba tsara sakafony de manomboka izy manatody hatrany amina 7 hatramin'ny 10 volana manatody foana izy fomba fanadinan'ny gana vavy nefa de zao raha ao anatin'ny 2 volana izy raha ao anatin'ny herinandro izy zany de 7 andro ny herinandro ray nefa atao hoe 5 am'izay ihany izy manatody de raha ao anatin'ny 2 volana izy zany de ataontsika fa manatody 20 izy le ganagana vavy io zany mandritry ny 7 hatramin'ny 10 volana ny tsinony izy tsy mbo mikotrika fa tsy maintsy dedavana mpikotrika izy rehefa tonga amin'ny fotoanany eo amin'ny 7 na 9 hatramin'ny 7 volana eo le dokotra vavy ray de manatody 10 hatramin'ny 12 izy de mijanona de kotrehana iny de afaka any amina 2 volana ny ray izy vao miverina manatody 10 hatramin'ny 12 de kotrehany de raha kotytsika zany ao anatin'ny taona zany farafabetsany intelo izy no manatody 10 hatramin'ny 12 zany hoe raha be indrindra zany ataontsika hoe 20 de ataontsika hoe 10 ny atody ny dokotra vavy ray ao anatin'ny heritaona nefa
lay ganavavy kosa ao anatin'ny folo volana de raha 20 ampitombotsika 10 nataontsika hoe ampitombotsika 5 de eo amin'ny 20 eo ny atodin'ny ganavavy ray raha tomombana tsara hoe amin'ny fahasalamany sy ny sakafony ary ny trano sy ny fikarakarana azy. Zany hoe raha ohatra ka ny vokatra amin'ny lalan'ilay atody zany no jerena dia ilay ganagana no azahoana kokoa. Fa raha ohatra indray ao amin'ilay zanaka no jerena hoe tsy manana izay ampikotrihana azy ianao dia ilay dokotra indray no azahoana kokoa ao anatin'izay. Eo no fanontaniana anankiray pasteur hoe inona daholo ireo dingana arahana raha tianao an'izay fiompiana ganagana mpivadiana dokotra na dokotra mpivadiana ganagana izay. Zany hoe tiako antaniana hoe ny sakafo ilainy, ny fitaovana ampiasaina, toerana ohatrany manahoana. Ya, araky mafiompiana azy moa zany de zao ny zavatra misy araky ny zavatra misy izahay any anivony Mete Mandramasina de any ambanivohitra. Nefa ty zavatra ty ihany koa tsy voasakana ho an'ny aty andrenivohitra satria zao raha aka ohatra ny amin'ny fitantanana ny tanàna Antananarivo satria ny tena moa zany mipetraka eto Antananarivo. Misy an'ilay hoe ilay malaza be tsy afaka miompy, tsy afaka manao an'izao fa rehefa tena dinihako tsara izy io de hoe eo amin'ny latsaky ny 10 eo no azonao ompiana. Zay zany fa azavainao tompona andraikitra isan-karazany, azavainao fisian'ireo. De zao ny toerana an'ilay izy farafahakeliny eo amin'ny 2 metatra carré eo na ataontsika hoe 3 metatra carré eo ny toerana ilain'izay gana izay vorona na kenina zay. De inavy no miseho anatin'ilay 3 metatra carré misy fatorizany ao tranony izay atao manary rano. De misy ao dobo filomanosany zany hoe eo amin'ny 2 metatra sy 2 metatra amina 70 centimetatra eo ny habean'ilay dobo. De atao somary miponto izy ohatrany hoe misy degré kely ohatra hoe 3 degré na ataoko hoe 10 degré zany manary rano mba ahafahana manadio azy matetika zany. De fitoerana sakafony zay zany tokony misy ao anatin'ilay toerana 3 metatra 3 mètres carré. Faravakely no raha manana lehibe noho izay anao de tsara. Izy io de arovana amin'ny fahavalo. Inona ny fahavalon'izy io? Voalohany ny olona ny fahavalony io. Faharoa saka, voalavo, alika. Zay zany mety fahavalo amono azy. Mpangalatra. Fa ny farany de ny fahasalamany. Karakaraina tsara ny fahasalamany dia tahaka ny ohatra hoe fanomezana azy vitamine, fanalana kankana, fanaovana vaksiny isan-karazany zany. Zay zany ny fikarakarana an'ireo vorona reo. De ny sakafo ny tena fihinany moa zany amin'ny mahavorona azy de ny zavatra misy eo ampelantanana arak'izay zavatra misy raha manaraka an'ireny fampifanana maro isan-karazany zay henontsika eny amin'ny radio sy télé maro isan-karazany ireny tsika de efa misy provende ameny anazy. Fa eto indray de hoe amin'ny maha-kristiana azy de inona ny eo ampelantanana. Nefa natao zany hatramin'izay de hoe rehefa misy lay vary tsy lany iny de iny no angonina azadinona fa farafakely no ny gana anankiray mihinana indray andro izy mahalany hatrany amina fefakilao farafakeliny. Zay zany sakafo tokony hohaniny fa mihoatra an'izay tsy ferana. De inavy reo fefakilao reo misy vary masaka ao de fanaonay maka an'ireny akofa reny de afangaro akofa de mijery an'ireny anan-drano reny de ampiarahana anan-drano de mijery vovo-taolana na vovona korandrika ampiarahana ny sakafony na vovo-trondro de ampiarahana ny sakafony eo zany de zay no mena azy maraina atoandro hariva mivoky arak'izay laniny izy de amena rano arak'izay laniny lay vorona. Be da be nefa amin'ny toerana misy atsika any no manarinary vary masaka fotsiny, manarinary akofa fotsiny, manarinary an'ireny huître avoanina reny de azo angonina izy reny de amboarina fotoana de lasa manana sakafo ianao zany de mahazo atody ianao de mahazo sakafo ianao zany. De zay le hoe ary amaty hoe nonao de inona nomenareo. Zay zany zao no zavatra nataonay tany amin'ny fiangonana misy anay. Ho anareo ve nisy mpiara-miasa na mpiara-miombona antoka nanofana anareo manokana tamin'izay? Ny mpiara-miasa aloha zany de ny dadako
teknisianina ambony ny fambolena sy fiompiana de ny tena koa fa misehatra foana anatin'ilay fambolena sy fiompiana de efa niainana le izy de hoe izy zany ny tena manofana de manampy tantsorokeo ako arak'izay ama teolojiana zany de resaka ara-baiboly no anoanako an'ilay izy nefa ihany koa misehatra an'ilay izy mihitsy de raha ny ara-bola zany de raha izay zavatra resantsika izay hoe kana vavy dimy na dokotra vavy dimy dokotra lahy ray na kana vavy kana lahy ray de zao nanao zao zay tany amin'ny fiangonana nisy anay de zao mifandehana manao tsy paipaiky izahay ohatra de korona zany zao zay mivory tsy paipaiky 5,000 avy de rehefa vita le fifana de manao atsapaka izahay de omena le anankiray ohatra de amena le anankiray le vola rehetra amin'ity volanyity fotsiny na ohatra hoe amin'ity herinandro ty fotsiny de miona indray zay amin'ny herinandro ambony de manao tsy paika de amin'ny fiafarany zany de tokony ahazo daholo ny rehetra zay zany zao le hoe tsy miezaka manao an'ilay mangataka foana fa hoe inona misy ampelantanana de izy inona ny afahana mifampandroso zay zany zavatra ray zany de misy ihany koa amin'ny fotoana hafa de ohatra hoe zay mivady mihitsy ny resy lahatra de nanohana olo anankiray fa averiny amin'ny fotoana mamety lay vola ya de teo indrindra lay vokatra ataontsika hoe fa hita tamin'ireo zay efa nanatanteraka an'izay nanahoana atreto aloha zany ny fomba nitantananay azy hatramin'izay de zay zany tsy nanao mihitsy hoe rehefa mahazo vokatra le olona de hoe to aty de karakara de zaraina ny tombony na de zao fa izy mihitsy no mikarakara azy de na zanaty zany ara teny am-piandohana de nilaza nareo hoe ohatra hoe tamin'ny heriny resaka nareo hoe de ahoana ny momba ny afahana tena mampandeha marina le asan'ny Andriamanitra de resaka sosiety fa tamin'ity indray zao de zay mihitsy koa nanao an'ilay mamaha voasary taty Antananarivo de ampitiavana sy ampifaliana ny resanareo tamin'ireny andro ny confinement reny de izahay de lasa mivarotra atody isan'andro satria aza adonina fa tamin'izay zay nanana gana maromaro de tsy de manana atody maromaro zany izahay de amidinay amin'ny vidiny mora le izy de tena iazaka zany olona ary tena ifandrombany tamin'ireny fotoana ireny nisy krizy ara-tsakafo fa izahay nanana tahiry ary afaka nizara tamina mpanompon'Andriamanitra maro isan-karazany tamin'le zavatra nisy zany de zay tokoa le amaimetiaim moa ny ilazana an'izany slogan na teny fanevanay de hoe ho fitahina ho an'ny hafa izy io manko de somary vazovazina eny io rehefa tsy tena miasa tsika de zao no ataony tsy ho fitahina fa siny aksony ho fitahina zay zany io raha vao tsy tena miasa tsara zany tsika na mampiasa tsara ny tanantsika de lasa tsy tonga ho fitahina fa tonga lasa ho fitahina lasa mpamitaka loza be de loza be zay zavatra zay de tena tamin'ireny androny confinement tamin'ny heritaona reny zany zao de tena marina le ten'Andriamanitra hoe tena lasa fitahina ho an'ny hafa satria tena manome atody anampanompon'Andriamanitra maro isan-karazany za moa de voninahitra ao an'Andriamanitra irery ihany nanome an'le tolotsaina de tena naombo le izy de teo zany napakevitra hoe andao rangalo tsy sehatra any be dingana faharoa le mamokatra atody le mamokatra zanany fa andao avy hatrany de avoaka atody le izy de fifaliana ho anay ao tokantrano no marainy ny andro de iny fa mandeha manangona atody ao amin'ilay trano kely misy an'ilay gana de tena faly izahay hoe tena zany zavatra fitahian'ny tompony ny olona rehetra manodidina anao na firenena mihitsy aza mitaraina anao na tsy misy ianao mba nomen'ny tompo anjara tao anatin'izany zavatra zany mahafinaritra be zany pasteur raha ho antsika mpiaino zany de zao hoe anisan'ny fomba fiarina anankiray izay famokarana atody na gana ampifadiana dokotra na dokotra ampifadiana gana izay fa eo koa mety mampamindram-panontaniana amin'ny mpiaino antsika hoe ahoana ny ahafantarana ireo karazana vorona hoe tsara mety tena hamokatra ya izahay zany zao taminanao an'izay zavatra zay de tsy tonga zay de hoe mividy zanany kely fa avy hatrany zay de nakeny amin'ireny piompy de rehefa nakeny ale piompy izahay de ny safidy manokana zay hividy vorona tany amin'ny toerana tsy lemaka inona ny antony ny vorona zay ny zatra ny toerany lemaka de zatra sakafo mendrareo an'lay akorana fozahorana de izy io rehefa vidinao ka ompianao de tsy mety mihinana afa-tsy io izy
na omena sakafo na omenao iny de tsy mety mihinana afa-tsio izy satria zay nanazariny azy ary zay nylazay ny ten'Andriamanitra zaro amin'ny lalana tokony aleny de rehefa lehibe izy de tsy miova an'izany ka eto koa zao nyganagana ny faritra lemaka de zay koa no ataony ohatra ve afaka mamea zay aka ohatra hoe lanera aka ohatra fenoarivo fa rehefa nanka zany zay de somary nikisaka kely tany atsinanana tany avatra na tany atsimo any am'ireny be tendrombohatra de ny famanan'ny olona sy ny voronany zany zao de omeny akotrony azy na omeny katsakany azy na omeny varimasakany azy na omeny potina vomanga na potina mangazo de moramora kokoa zany ny le phase d'adaptation na fivoantoerana aty amintsika afatsika mameny zay poti-sakafo misy eo am-pelatanantsika omena azy zany hoe anisan'ny anankiray zany tombony kokoa le mijery an'le efa somary ngeza ny ampiasaina avy ty de rehefa mijery azy ianao de raha misy moa zany ahafahana mahafantatra hoe eo amin'ny eo amin'ny 5 volana na 9 volana eo tsara izy zany eo amin'ny 5 volana de feo aminao de 2 volana sy 4 volana eo zany sisa ohatrany hoe misy en quarantaine eo ianao manatsara ny sakafony de avy hatrany izy aveo de manatody nataona izy zao de zao vao niompy le olona niompy ohatra izy niompy ganagana kely hatrany amina 700 izy de tonga zay de namandrika zay maka zay vavy anaky 10 na otrina ny vidiny de teo manodididina ny 2,000 sy 1 alina teo nividananay azy efa bolana na 5 volana teo de natsarainay sakafony nompiana tao anatin'ny 2 volana izy de avitrany de tonga de nanatody eo amin'le resaka hoe vitamine fanafody mety hoan'ilay vorona aiza no alalana an'izay zay indray de izay le hoe miara-miasa foana tsika zany tsy mahazo miolonolona samy rery misy indray le hoe tompona andraikitra ny fahasalaman'ny biby de manatona an'ireny tsika na misy koa izy io ohatra mpianaka amin'ny finoana amintsika de miara-miasa amin'ireny isika zay zany zavatra misy satria azo adinoina fa somary sarotony ny fanjakana makasika ny fahasalaman'ny biby de misy koa ny olona efa natokana hiofana ho amin'ireny tahaka ny hoe docteur vétérinaire de ireny zany metsika sehatra ndray amin'ny resaka fahasalaman'ny biby sy fanampiana tanjoroka atsika tsy de tena mandamy be ve izy io karak'izay nambarako zay hoe lay vorona ny vidinao zany zao ao de lay sakafony zany ny tena betsaka am'le izy de vary masaka sy akofa le akofa resahany io ve le akofa le andorana briky zay indrindra le izy satria ny azo adonina fa rehefa manatody reo vorona reo de mila zavatra mafimafy takontrony hoe akotry de le akotry mihitsy no soloana satria tsy manana tsika satria ny sakafo ampelantantsika tsy manana akotry tsika fa le akofa no efa misy de le vary masaka no efa misy satria alaina eraky ny angatahana io fako manko izy io tena tsorona zay le mamadika fako azo ampiasaina tsy tiany aririny io zany de alaina io de angonina de valorisena avadika atody de ampinao andreto kalitao na calcium protéine calcium zao ohatra hoe vovotaolana rehetra na vovona akorandrika de ohatra hoe potitrondro de torto soja azonao ampiarahana amin'izy eo miankina an'izay misy ampelantananao zany zany tsy de tena mandany be tsy mandany tena tsy mandany le izy aka ilaza aminao zao ny zavatra le nompiana izay zao tamin'izay le hoe tamin'ny herintaona atodin'ny tapabolana ro tokom-bolana de amorti na efa voaverina vidin'le vorona de ny sakafo zay nalainay voavery le atody amidy de zany hoe misy loharanom-bola zany ianao isan'andro raha mivatro isan'andro anao raha mivatro isan-kerinandro de misy loharanom-bola akoatrin'izay efa anananao raha tena mbola tsy manana mihitsy ary ianao de zay le hoe tamberim-bidy meny fiangonana hoe miasa mihitsy ndray zany ianao eo zay le hoe misy fotoana Jesosy le any hoe andana ry mpiasa mandeha makany atsaha de nariny karama iny zao Jesosy de hoe i Jesosy tena mihitsy no mitady asa ho an'ny mpinina de eto ndray zany zao ny fiangonana koa zany zao be da be ny tsy anasa be da be ny voaroka tao anatin'ireny confinement teraka reny inona no anjara briky men'ny fiangonana be da be ny fiangonana niditra tao anatina fahity tamin'ireny fotoana reny arapola de ty zany zao fitaovana iray ohatra na afahatsika misintona sy manokatra masitsika lavitra be hoe misy zavatra ariritsika fotsiny
nefa azotsika avadika aloha-ranombola dia rehefa tsika mametsinan'andriamanitra hoe tena tsy mità mihitsy Andriamanitra, tena tsy mikarakara mihitsy Andriamanitra, fa mangataka foana ataontsika, miao foana ataontsika, fa tsy mampiasa ny tanantsika araka ny tokony ho izy. Paoly zao dia name ohatra an'izany Paoly apôstôly dia nanao hoe ny tanako no nampiasaiko izy nanaovako lay. Nitoriako ny filazantsara tany amin'ireo anosy firenena maro isan-karazan'ireo ianaovy ambakany Paoly amin'izao vaninandro zao. Ia, tapitra sady koa ny fotoanantsika androany pasteur, anisan'ny lohaраnombola anankiray ahafahantsika mampandroso ny ataontsika hoe ny fitantanan'ny mbola ao an-tokantranontsika zany izay fiompiana vorona izay, kanefa tsy sarotra ihany koa ilay izy fa sady tsy manarinary fahatany ireny potikana ireny ianao no afaka mahazo loharam-bola vaovao amin'ny alalan'ny fiompiana dokotra mivadikana na gana mivady dokotra, afaka sady varotra tody ianao nefa koa afaka manakotrika, mbola mety misy tombony hafa ihany koa mety ho afaka resahana ny amin'izay fiompiana izay ho amin'ny manaraka fa amin'ity androany ity aloha dia mifarana hatreo ny fandarana makasitraka ny pasteur Armiadana Balsam izay nivahiny tao anatin'ny fandarana fifandraisana pasteur mety ho azontsika ifandraisana amin'ny olona ny amin'izay mety ho zavatra manitikitika azy manokana. Farana tokoa ity dia omeko ny laharana fa tsy izay ihany ny zavatra azo atao fa maro. Amin'ny fotoana manaraka indray zany raha toa liny ianao dia mbola iverina matitetika eto ny tenako izara izay azo zaraina. Dia ny laharana zany 033 29 048 03 033 29 048 03. Ny telema indray 034 45 308 11 034 45 308 11. Ny adresse mail indray adresse mail dia balsama@gmail.com balsama@gmail.com. Eny ary dia isorana ianao nanaraka hatramin'ny farany fandarantsika mpatsivoka hatrany laharam-pifandraisana ho an'ny tompony andraikitra ny fandarana 034 97 769 32 034 97 769 32 na ny 033 28 562 77 033 28 562 77.